Dia tenenina moramora izy madama fa tsy migidragidra be ohatr'izany a! Marina mafy akia raha mba ho haiko izany thé mora izany ry Liliane. Fa izy nge ohatran'ny tsy alina be vao natory alina e! Ka tsisy irarahiako izay nataony tany e! Ny fantatro fotsiny dia mila mifoha izy, mandray an-tanana ny fiainana. Fa tato ho ato izay izy ohatran'ny somary varindrina kely ry madama a! Ka ny tiako lazaina, raiso an-tanana ny fiainanao. Fa nga nareo sy papa zany tsy mahavita mamelona anah tsony? Tsy izany mihitsy ny antony tiako ho lazaina fa manahirana mihitsy miresaka amin-dry ity. Inona indray ary? Ary sao dia mba nalain'lah raha sipany? Chef ty koa dia tsy. Izay mihitsy. Za ange lesy mba efa matotra ihany e. Efa lehibe talohan'ilay zany. Fantatro ange ity setroka tsy mitomany e. Efa ela ange za sefo niteny taminazy hoe ndana resao le sipa e! De le dala nilonalona be, kinanjo taty aoriana roboka tamiko ihany le vehivavy. Misy fahamarinany ihany kosa aloha k'iny amin'ny mamanareo raha izany a! Fa ndry ity marina izany tsy mieritreritra an'izay ho ataon-dry mihitsy e! Eny e! Fa raha tian-dry an! Dia aleo dinihana tsara dia ketrehantsika izay dia miara-manao. Sa ahoana? Ie, izay koa izao mety be. Za koa izany mazoto be raha izany e. Amin'izay an, izay zavatra tsy haiko dia ataon-dry. Saro-piaro izany elah. Ka tsy tiako ho diso fanantenana amin'iny ry. Fa iza moa izany ny anarany raha tsy Bolida? Mbola ho fantatry ndry eny foana izany e! Mbola tsy amin'izao aloha. Lohane ange tsy tsy nody e! Fa tsy nody ahoana e? Malala tsy mody firy ary ndry ka! Tsy natory teo izy. Fa kely ihany ve nitondra anahako tato tamin'ilay indray mandeha iny e? Angaha mbola tsy tato moa ialahy? Humm. Tsy mbola tato aho fa raha ny fijeriko ivelany an'izao fotsiny chef tena manaikitra ihany izao a! Dia inona fotsiny izany no ataon'lah teo? Mandinika an-dry ako, mandinika an-dry matory. Fa manina koa za manao an'izany? Mba mandinika an-dry aho teto aho mba mahita hoe hay ve ohatr'izao ilay chérie-ko rehefa matory e! Sady tsy tiako ndry hoe noana rehefa avy eo rehefa mandeha mody any. Tena mahatsiaro sambatra mihitsy aho izany. Tratrako izany ny tanjoko ko. Inona izany ilay tanjona? Ny hahasambatra an-dry moa ko. Tsy maninona na taratara ary. Satria efa tsy maintsy ho bedy ihany. Dia amin'izay mba mahazo tombony amin'izay atao fa tsy perte. Tsy nampoiziko. Averiko fa sipa hendry be nge ndry e. From Madagascar. Anaraka anao aza misy anao Tsy haiko izay mazara tsy hainao Fikiriko mafisolasy anao Lasa talento ao angambe Kaota patabaiko fa tiako izy Te ho lalalalaiko fa tena tiako izy Ti anao ti amo te quiero Anao rô tiako e Za ti anao ti amo te quiero Anao rô tiako e Aminao ihany aza no love Love baby I'm falling in love Androsa fa tsy mba MJ baby I'm in love Make it juicy Ladies Mafatifaty kely ty kely Ty ke ty ty kely Mafatifaty kely ty kely Please baby follow me Mafatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty bendy Please baby follow me Mafatifaty kely ty kely Ty ke ty ty kely Mafatifaty kely ty kely Please baby follow me Mafatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty bendy Please baby follow me Dila e! Bébé ô! Hay! Bonjour. Bonjour bébé. Bonjour ndry. Ah bébé ve tsy handeha hivoaka hisakafo? Humm, aleo akia aloha hiorina. Ho avy eo mantsy Raozy dia tsy tiako izy miandry anah ela be eo. Hay ho avy eo bébé Raozy? Mba mahafinaritra anah miresaka aminà vy. Ary efa lasa angaha Vicky teo? Ie, efa lasa izy fa mbola maika ihany hatramin'io. Ary ndry nga tsy handeha? Humm, ohatran'ny tsy dia mazoto ary bebe a. Izay indray ndry a! Rahoviana moa ndry ity vao mahazoto an? Ohatran'ny mbola reraka tamin'ilay niari-trolo tamin'ny alina koa ary bebe a. Dia inona fotsiny no nataonareo roa tao alina? Niresadresaka izahay dia nijery film. Ndry! Ohatran'izany mihitsy ange no nataonay sy Rosine taloha a! Zany ve ry bebe? Ie! Ary hanao inona izany ry io izao androany? Humm, hakahaka rivotra eo an-jaridaina eo fotsiny ny programme-ko aloha. Ka tsy aleo koa hiomana dia miaraka mipetrapetraka eny tsika sy ndry e? Ie, vao mainka tiako be mihitsy izany, amin'izay koa za mba misy namana. Ary fa maninona aloha no tsy nitazomin-dry Vicky e? Je efa mba niezaka nitazona anazy ihany aho fa tsy nety izy ko. Mbola maika hianatra hono izy. Izany mbola maika hitsinjo ny hoaviny izany hono izy. Ary ndry nga tsy mba hitsinjo ny hoavindry? Vao izany mihitsy koa izao ny resaka nataon'i maman anah teo. Dia? Dia hatreto aloha izao ny hitako fa mety an. Manao stage eo amin'i papa dia omena karama. Tsy ratsy kosa ilay hevitra ko. Humm. Ie tena tsara mihitsy izany hevitra izany ka. Fa le fianarana nataondreo ve aloha tena mety amle stage ataondreo ampiasana? Tsy haiko. Rehefa eo indray aho mahita anazy ko. Fa aleo atao izay Vicky miaraka. Dia ohatry ny any am-pianarana ihany. Amin'izay rehefa tsy haiko ilay izy dia Vicky no ataoko manao anazy. Hum! Tena tsara planina tsara mihitsy a! Ie tena mety e! Hum! Oui. Salama tompoko. Bonjour madame. Azafady tsy nitady kely madame Nadia azafady. Izy indrindra manoloana anao tompoko. Hay, afaka mahafantatra madame Nadia. Mandro mipetrapetraha aloha e, mandraisa seza dia mipetrapetraha. Tsy izany mantsy fa za ko ilay niantso anareo momba ny pièce commandiko tato aminareo. Hay Monsieur Joël? Oui, za teto izay tompoko. Ka saika hanontany aho ko hoe nisy daholo ve ilay zavatra izay nicommandiko tato aminareo azafady? Eny tompoko, misy daholo ilay izy ka, fa izany hoe miandry kely fotsiny ianao an, fa efa vonona ao daholo ny commande-nao. Hay, tsara kosa izany ka, amin'izay mba tsy misahirana mitady any toeran-kafa intsony izahay ka. Hum. Sady tsy hoe mandoka an'ity société anay ity aho akory monsieur an, fa presque, raha ohatra tsy hiteny aho hoe misy ato aminay daholo ny zavatra rehetra rehetra, pièces rehetra. Hay, tsara kosa izany ka, mba misy zavatra ilaina rehetra ato aminareo izany resaka momba ny piesy. Humm. Sady raha hividy an, dia tena mety be mihitsy ilay nataonao ireny hoe manao commande dieny mialoha. Dia amin'izay raha sanatria hoe tsy anananay ary ilay pièce dia mba afaka manafatra izay. Hay, manafatra koa izany nareo? Tsara kosa izany ka, dia tena tsara mihitsy. Fa hono madama azafady, nareo moa izany resaka pièce ihany no ataonareo sa manao article hafa koa nareo? Hay, hatreto aloha dia mbola resaka pièce ihany fa efa misy projet amin'ny DG anay izay koa any dia mbola mandinika ny fanitarana mihitsy izy amin'izao io. Hay, tsara kosa izany ka. Mba misy hiomanana amin'ny manaraka raha ohatra hoe misy zavatra ilaina dia mba tsy misahirana izany izay ka. Tena mety tsara. Sady une fois vao lancé izay projet izay dia tsy maintsy ny client anay ato ihany aloha izany no ampahafantarinay an'ilay izy mialoha dia izay izay vao manao pub ao amin'ny besinimaro. Ay, tsara kosa. Izany hoe miangatra kely mihitsy izany nareo ho an'ny tena client-nareo? Ie, tena miangatra kely mihitsy izay sady izay koa mitazona an'ilay fomba fiteny hoe le client est roi. Tena mahafinaritra ka, tena mety tsara izany. Madame Nadia. Oui, monsieur le DG. Ary misy olona ato amintsika, tena tsy hitako mihitsy hoe misy olona ato aminao. Hay, izy no DG anay ato monsieur a, dia izy kosa ilay tale an'ny orinasa ilay nanao commande tamintsika iny. Hay, hay, fa Mahafantatra anao monsieur le directeur, eny tompoko, mba mahafantatra. Mino aho fa ho lasa mpiara-miasa akaiky izany isika manomboka izao. Eh tena zay aloha ny faniriana e, fa en plus raha ohatra ny resaky ny madame Nadia tamiko teo dia ohatran'ny hoe efa manana projet en vue nareo ato ato? Ee, fa le izy aloha mbola andalana. Eo an-dalana izany e, entina miandalana miadana eo ilay izy aloha fa mbola tsy tena hoe efa misy fa efa akaiky. Fa raha misy zavatra hoe ataonao ato aminay an, dia aza misalasala fa verifier tsara dia raha misy tsy mety tonga dia soloinay eo no eo. Aza matahotra anao amin'izay momba tale fa mino aho fa tsisy olana momba an'izay ka. Dia tsy hisalasala koa hanantona anao raha ohatra hoe misy zavatra tokony soloina na tsy tsy mahafa-po. Aza misalasala ihany koa raha hoe misy fanontaniana manitikitika na misy zavatra tianao hanina e! Aza misalasala manantona anay aty, raisinay raisinay tsara ianao. Eh voaray zay fa dia mahafa-po e, tena misaotra betsaka fa tsara tokoa raha ny fandraisanareo e. Ianao tale nisaorana nisafidy anay e. Tena tsy isaorana ka, fa tena tsoriko aloha e, fa teo aloha dia tena tsy nahafantatra mihitsy hoe hoe izany société Razanakoto izany no mivarotra ny piesy fa nisy an'ilay mpiasany ato amin'ny chantier no nanoro anah hoe hoe misy izany société Razanakoto et fils izany manana piesy tsara sady mafy. Dia izay no fidanako taty aloha satria nanana olana kely teo amin'ny fiarako. Raha azoko tsara izany efa namono asa taty aminay ianao? Oui, efa nanao asa tato aho fa izany hoe tsy izaho en personne aloha e, fa ilay madama no nanamboarana azy tamin'izay fotoana izay. Hay. Mankasitraka ary, izay fa ndika hikarakara ilay zavatra kely azy aho. Misaotra betsaka Monsieur Tale. Bonjour maman. Bonjour. Ie, efa hendry mihitsy ka. Azafady maman fa tena tsy tafody aho tamin'ny alina. Hum, dia izao vao nody? Maman koa efa hoe azafady hoa. Mba mieritrereta ndry ry Lohanina a! Tovovavy ohatr'izao ve ndry dia miara-mandry? Ndry anie tovovavy ry Lohanina e! Zay indray maman. Fa zay indray ahoana e? Ndry ve miara-mandry dia mieritreritra ndry vao vitavita mora izao resaka izao? Eny e, fantatro nge fa tsy nety ny nataoko e. Humm, fantatro ndry ko ny nataoko. Koa. Tsy mahita valiny, lany morse. Tsisy excuse tsony. Ary efa niverina angaha ianay? Efa niverina angaha izy? Za anie manontany an-dry e! Toa za indray namerenan-dry fanontaniana. Ka taitra hoe averiko f'efa naheno vaovao maman hoe very izy. Ary heveriko fa rehefa miaraka aminay ihany ange vao hoe mody alina e! Zany ary izy hoe mody fa tsy tsy mandry tsy miara-mandry. Maman a, mba mivoaboaka re zay a! Voaboaka sa natory tany an-tranon'olona? Dia taiza izany ry izao no natory? Tany Ambohipo. Dia iza avy nareo no tany? Za irery. Fa ndry irery ahoana e? Tsy azoko mihitsy koa ny fanontanian'i maman. Zay sy Bolida niara-natory. Oh! Zay ary le fanahiako. Zany no valin'ity fanateran'i Bolida an-dry ity isan'andro. Maman a! Ka mahafinaritra be nge kay Bolida e! Fa mahafinaritra ahoana koa e? Mikarakara be. Sady mahay manao sakafo. Dia ny fahaizany manao sakafo izany miaraha-ndry aminazy e! Ko tsy aleo ve ry Lohanina mandeha resto raha izany fotsiny? Ka tsy izany mihitsy ange maman e! Fa inona fotsiny ary e? Ka izy nge mampime anah foana e! Dia inona moa ny olana amin'izany? Meme ndry dia mijanona hatreo. Raha mampime izy an, dia mime ndry dia tsy maninona anie izany e! Fa tsy hoe rehefa mampime ilay bandy dia dia tokony dia avy midika midika izany hoe afaka miaraka aminazy izany avy eo. Fa tsy un moment nga le hoe femme qui rit à moitié dans son lit. Hum! Hay e! Dia tsy haiko intsony izany hoe tokony hime aho izany sa tokony ho tezitra amin'izany. Dia mba teneno anao hoe tapany tam tapany taiza tamin'ny vatan-dry izany no tao am-fandriana an'i Bolida omaly? Tapany ambony sa ny tapany ambany? Maman koa izany e! Fa impiry averiko amin'i maman ary aho hoe mifankatia izay. Lohanina a! Efa miteny an-dry foana aho fa ianay ihany ho'aho fantatro. Humm, maman koa tsy laitra mihitsy. Marana efa tsy hita popoka foana ny hirahirainy. Fa ity bolida indraindran-dry ity izany no mi-assurer ny avenir-ndry? Ka na tsy afaka mi-assurer ara ve ry maman tsy aleoko mieritreritra an'izany. Toy izay olona tsy fantatra na maty na velona, tsy hita popoka, tsy hay raha efa misy olon-tiana na ahoana. Hum. Ary efa mianatra ny bebe famaliana mihitsy anie ndry ity nanomboka niarahan-dry amin'ity bolida bolida-ndry ity e. Ka maman no mahatonga anah hamaly. Bolida foana ny haratsian'i maman eo. Dia miaro azy ndry. Fa impiry ary averiko amin'i maman e. Bolida indray izao no tiako. Hum. Dia bolida izany androany dia rahampitso andia. Dia iza indray re no manaraka e? Aiza koa ry maman dia hoe ohatr'izany loatra. Ny tiako tenenina amin'i maman fotsiny an, efa nifindra any amin'ny bolida indray izao ny fitiavako. Dia mba malaky mifindra koa akia izany fitiavanareo izany. Maman indrindra ary izao no tokony ho faly. Humm. Satria misolosolo lehilahy ny vavitokako. Mba masiaka mihitsy izany fitenin'i maman izany. Ianao mbola misy andrasana io? Ie, mbola vao mikarakara ny paperasy. Ary ny entana nefa efa vita? Ie, ny entana efa vita ka. Fa paperasy sisa andrasana. Ee, sady aleo hilamina tsara ny taratasy mba tsy hampanahirana ny aoriana a! Ka zay indrindra no mbola somary nahelaela kely anahy satria mbola manao verification tsara. Tena miala tsiny ry Andriamatoa Tale fa tena tsy, aleo hilamina tsara dinga aty ny taratasy dia amin'izay mba tsy sahirana nareo e! Aa ka, tena tsisy olana mihitsy ka. Ataovy izay hampilamina azy fa afaka miandry izay ka. Mba afaka mandroso kely ve manao sonia azafady tompoko? Eny ary tompoko. Eto ny sonia Miss James a, dia eto ny anao tompoko. Azafady. Tena tsy moramora mihitsy izany manao zavatra atao aminareo ato izany an! Ka aleo mihitsy tena hilamina ny taratasy dia amin'izay tsy tsy sahirana nareo. Azafady Tale. Sady vola be nge no lanianareo ato aminay dia aleo hazava tsara daholo mihitsy ny fandaniana rehetra. Ary tena mety izany ka. Mahafinaritra mahafandraisana ahy. Izay angambany an. Fa misy fa misy inona akia? Misy adino? Valopy sisany, valopy sisa. Fa tsisy ilaivana anazy intsony nefany e? Aa, vita daholo tompoko. Afaka mandeha izany? Eny tompoko. Ok. Tena lany ny valopy tato. Azafady kely ramose a! Mba haka valopy vetivety fa lany ny valopy. Ok, tsy maninona mihitsy madama. Vololona ô! Vololona! Azafady a! Miala tsiny indrindra. Miala tsiny indrindra raha mpiandry tompoko. Tena tsy maninona mihitsy ka. Ary miasa be madama izany an. Tsy hita ramose a! Mafy ny fiainana. Sady ny ankizy tsy maintsy mihinana e. Tena izay aloha tena marina izany e. Ny ankizy koa ange tsy manao raha tsy misy izany e. Marina mihitsy izany. Ny écolage mandiny fotsiny. Ahoana azafady madame Nadia? Fa lasa aiza moa lasa aiza moa izany ilay DG-nareo ity? Ao amin'ny biraony ao izy ka. Fa ahoana? Misy ilanao azy angaha? Hay, araka saika anontany ahy hoe afaka mankao aminy ve mba Saika hiresadresaka kely aminy aho ko manambavita ny taratasy rehetra. Hay, tsy maninona mihitsy ka! Afaka mankany ianao raha ohatra ka. Na andraso fa ateriko any ianao dia miandry valopy aho dia avy eo mandeha manantona anareo any avy eo. Tena mifanapitaka mihitsy. Tsy maninona, ndao ateriko avy aty Ndao ary. Mandroso tompoko. Raha io dia tsara aloha ny feonao fa sao dia misy hitako tena grave be ity indray mitoraka ity e. Tsy ampoiziko mihitsy ity. Sefo koa moa tsy koko mihitsy e. Za moa lazaina hoe tsy voakatr'izany mihitsy e. Io no mampinono ahy dia izay no tamin'ny olona any. Sady ny ahy toa olona tsy mahay mahita zavatra mihitsy fa raha vao mahita aloha dia takoritsika eraky ny trano io. Hum. Raha izao no misy mahita eto aloha dia asa fotsiny. Hum. Fa na dia izany aza asiako mitanila kely ihany ny fitaratra fa maty ny hafanana ato aho. Soa ihany aho fa tsy nandray livraison ry zareo androany fa tsy dia be olona mivezivezy loatra. Io koa ange raha sefo izany. Fa zavatra vidiana koa tsy moramora mihitsy aloha e. Efa azahoana trano angamba ny vola lany tsy afa-tsy azy e. Ary izaho mihitsy aloha mba mety mila be anazy io. Taratasy feno koa moa tsy moramora ny manao anazy. Efa levona be. Mba tsy hitako aloha mazava ny fandehan'ny garantie e. Tsisy fampihenjana aloha ity fifandrifian-javatra ity e. Raha izao izany ny sefo no te hanaraka fotsiny hoe ndao mandeha mividy zavatra aho hatrany dia tsy maintsy mandeha. Tsy te hahavita aho. Tena henjana raha izay no hitranga e. Oay! Iny misy olona mivoaka. Tena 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 homana io. Zava-dratsy eto ny fiainana rehetra. Fiarandehibe mba mividy entana angamba ity Elvis. Ohatran'ny tsy ratsy e! Saika afa-baraka aho sy nijery bika teo. Tsy ratsy kosa izany sôfera izany. Ary ohatran'ny saro-kenatra ilay izy izany. Sao dia saro-bavy ary. Za koa tafintohana eto ny farany. Tsy any lalana jerena fa tonga dia chauffeur an'olona eo. Fa dia tena bôgôsy aloha raha ny fijeriko azy e. Ohatran'ny tsy mety mihitsy ny masoko raha tsy mijery anazy. Aleo mihitsy averiko ny masoko ka. Sao dia mijery eo. Valopy taraiky ohatran'ny. Inona ihany ary no jerijeren'ity filohana ity? Hum! Sao dia fantany ary hoe za ty? Hum! Tena tia ratsy itony mpiasa itony e! Tsy ny lalana alehany izao fa za no dinidinihany tsara eto. Za eto efa fatin'ny hafanana mbola ataony tsara jery ihany. Aiza moa tsy taraiky be foana raha ivelana mividy zavatra, izao no atao. Zavatra hafa be no mahavariana azy. Na ty sofera ty ary angamba gaga hoe inona ihany no ataon'ity vehivavy ity eo. Oui. Azafady monsieur le directeur. Ay mbola tsy lasa? Eh mbola tsy lasa ka. Mila vita mahazo Misaotra betsaka monsieur le directeur. Tsy izany moa monsieur le directeur fa ianao no tena fa nisy zavatra natao dia tongava manantona dia izay no mahatonga anahako manantona kely anao izao. Fa nisy olana angaha le commande nateo sa. Ah ka! Tsy nisy olana mihitsy ka! Raha ny diako androany aloha dia tena nafapo ka! Tena nahafinaritra mihitsy! Ary inoako fa raha ohatra hoe ohatr'izay foana ny fiarahantsika dia tena mahafinaritra ary tena tokony ho tsara ka! Raha azoko tsara, misy resaka tian'i Andriamatoa Tale atao amiko ve sa hoe ahoana? Ka izay indrindra. Raha ny marina izany sy ny resaka nataontsika dia nanantona anao aho izany mba Hiresadresaka mandra-pahavita an'ilay taratasy izay ataon'i Madame Nadia any. Fa hono hoa, inona moa izany no ataon'ny orinasanareo? Raha amin'ny ankapobeny dia manao momba ny lalana izahay. Eo koa momba ny resaka tao-trano izany, resaka bâtiment. Izany hoe momba ny construction na ny réhabilitation ana-tsika trano izany dia ataony avokoa izany rehetra izany. Hay, ary orinasa lehibe mihitsy izany ny anareo izany raha izany e! Ndra tale koa izany, aiza no dia hoe lehibe eo e! Mbola vao eo an-dalam-panitarana izay izao fa mitovy amin'ny anareo ihany e! Dia hono hoa, azo iantsoana ve izany nareo raha hoe misy asa na misy zavatra ilaina ohatra hoe marché e, tsy haiko. Ee, ka izay indrindra ange Monsieur le Directeur ny antony nanotoroko anao ohatr'izao e. Izany hoe satria fantatro hoe nareo manana an'ireny gros client ireny, dia raha misy hoe zavatra tokony hatao izany dia afaka manatanteraka an'izany izay. Inona moa ny antony ambonin'izany ramose raha tsy dia tena izay ny antony niasana? Mety tena mba azahoana vola. Dia araka ny teninao hoe rehefa misy azo idirana dia idirana daholo. Ee, ka izay indrindra mantsy no antony mahatonga anah miresadresaka aminao ohatr'izao. Lasa fa omeko anao ny carte-ko monsieur le directeur dia raha ohatra moa misy ilànao anay momba an'izay lafiny rehetra izay dia aza misalasala mihitsy miantso anay fa vonona indray te hialana tanteraka an'izany asa rehetra izany. Ee, voaray ity e. Voaray ity dia mifampiantso eo tsika rehefa ohatra ka hoe misy asa iraisana azontsika atao. Oui. Hey madame. Azafady tompoko, saika hanatitra an'ilay taratasy aho fa efa vita ilay izy. Efa nilamina tsara daholo e? Eny tompoko. Ah, tonga dia omeo anazy. Misaotra betsaka madame Nadia. Tsisy isaorana tompoko. Hay voaray ity fa misaotra betsaka madame Nadia. Tsisy isaorana tompoko, tsisy isaorana fa ny asa izay tokony hataoko ihany nge no nataoko e. Za ary no tena miala tsiny indrindra fa ohatran'ny nampiandry be anao izany. Ah misaotra betsaka ka, tena mahafinaritra ny fomba fiasanareo. Mankasitraka indrindra madame Nadia. Eny tompoko, ilaozako angamba nareo monsieur? Miandalana ianao madame. Eny ary tompoko. Ah, voaraiko ity Monsieur le Directeur fa misaotra betsaka indrindra amin'ny fikarakaranareo. Ah, tsisy tokony hisaoranao fa mifampiantso eo ihany tsika e. Efa azo ity ny carte de visite-nao dia mifampiantso tsika. Dia izay teneniko izay, aza misalasala mihitsy raha misy problème na momba ny entana voaray anao na izay zavatra anontanianao dia aza misalasala manatona aty amin'ny birao anay e. Ah, angamba inoako fa tsy dia misy olana loatra momba an'ireny ka. Ah, matoky anareo aho e. Fa zay, fa io moa le carte dia manantena zany fa hisy fiaraha-miasa ao amintsika. Sady angata-dalana kely koa ako fa mbola miandry ny asa betsaka any amin'ny chantier any raha ohatra ka sitraka ao monsieur le directeur. Ah, voaray ty ah, ataoko tsofina. Miandalana. Mirary soa monsieur le directeur. Mandrapy indrindra. Tena mankasitraka. Fa ty kay mba misy fanontaniana manitikitika anah e. Inona ndraiky izany fanontanian-dry izany? Mba lasa fotsiny ny saiko e. Manina hoa ndry ity no tsy mba manao ohatran'ny fiainan'ny mpanankarena rehetra rehetra. Ka tsy mbola za mihitsy izao mampiasa saina anah. Mampiasa ny saiko io izao an. Dia ny fomba hitazomako an'ity place-ko ity. Ka ny mpanankarena ange akia mba miala voly e! Mba manao jeu mba hanala stress daholo izany fa ndry dia ohatr'izao foana! F'inona indray ny olana? Manahoana ny tantara ao an-tanàna ao? Hum! Efa miha mandroso k'ilay détective a! Mandroso ahoana? Za raha mahita hoe tsy mandroso mihitsy ko! Hum! Amin-dry izany. Milaza efa mahita piste manakaikikaiky ny misy any anay izy. Hum, marina hoe. Izany mihitsy anie akia no mampiketriketrika ny saiko io izao e. Dia inona indray izany ny ketrika ataon-dry amin'izany? Hay eo indrindra isika izao. Mbola mieritreritra ny zavatra tokony ho atao. Mandra-pahoviana ary ny fiainan-dry ity no ohatr'izao foana? Tsy maintsy misy zavatra tsy maintsy ketrehina foana. Mandra-pilamin'ny fiainako akia. Dia gaga amin-dry ity mihitsy koa aloha za. Fa ianay ve dia tena nanelingelina an-dry e? Fa za zany tadiavin'ndry ho elingelenin'ireny zana-baratra ireny? Tjo! Anotray kosa akia! Zana-baratra ahoana e? Ianay nge efa neveriko fa mba tena tian-dry mihitsy tamin'ny voalohany. Fika entiko nandangolangoana ny rainy fotsiny ireny. Hum! Miaiky an-dry koa aho izay. Izay foana anie no efa nanarako an-dry e. Mba mila ampiasaina io coco io rehefa te ho tafita amin'ny fiainana. Tena miaiky ka. Dia manao ahoana anefa izao ny fifankatiavanareo sy James ao? Raha ny momba an'iny indray dia tsy hisy olana. Efa eto am-pelatanako tanteraka. Eny ary e. Raha misy ilaivan'i Lana ahy dia za ato foana. Zay nge ny sovako alika i chérie-ko e hein! Tsy mba manary fa eo anilako da eo anilako eo foana. Merci kia. Za ve moa lesy mba ho aiza? Zay fa andeha ho any ambany aho e! Misaotra indray aloha. Humm fa iza zany ny olana? Humm! Iza moa raha tsy le ramatoa be iny? Tena tsy laitra mihitsy an! Sady izy anie ry kala ka ohatry ny efa maharakaraka ny film ataoko e. Humm! Ndry koa ne ao an-tranonareo ohatran'ny tsy mahay manafina mihitsy fa misehoseho be ny plan e! James a ekeko hoe jamban'ny fitiavana dia tsy maharaka ny plan diabolique ndry. Iny koa aloha aleo ho jamba tanteraka any ka. Raha iny anie ry kala no mahiratra an! Angamba dia zava-doza noho izao ny hiseho. Hum, izany eo ihany. Ny zanak'i ndry ve mba mahatana secret ihany e? Mila amboarina isan'andro ny sainy. Sao dia miteniteny foana any eo, mamoaka izay tsy tokony ho avoaka amin'ity olona rehetrarehetra ity. Hum, fa izao no teneniko an-dry an. Mandalo ny fiainana. Fa dia variana mikasakasa eo ndry. Tsy hahita ny hamamin'ilay izy akory ndry amin'ny farany. Ekeko hoe be dia be ny olona mahazo an'ahy amin'izao a. Izany no mamparary ny saiko io. Izany no tsy ananako fotoana hipetrapetrahana. Fa raha ny momba an'izay resaka indray faran'izay kosa, tsy ho hisy velively izany. Ny harena rehetrarehetra anie efa eto am-pelatanako amin'izay fotoana izay e! Dia inona intsony no maha ory antsika? Mety ho marina izany. Ohatran'ny mba tsotra ihany manko ny fijeriko anazy iny. F'inona ity mampiteny indray? Nareo akia manaitra? Sao dia mba efa hivady ny olona? Hatramin'ny oviana ity mampiteny indray? Mahazo mihomehy anah ndry. Fa ty misy zavatra mahatsikaiky. Inona indray hono izao izany? Ny an-dry koa ve moa tsy mahatsikaiky an-dry daholo ny zava-drehetra e? Aa, hafa ilay teneniko an-dry isan'andro ireny fa ty ve tena hafa mihitsy. Hoe maninona hono? Ilay sôfera vidy hitanao teo ve beau gosse? Maninona an-dry indray ilay chauffeur? Tena beau gosse e! Ny an-dry koa ve moa mahagaga e! Ny an-dry nge izay lehilahy hitan-dry beau gosse daholo e! Aa! Hafa ireny teneniko an-dry isan'andro ireny fa tiako tsy tena beau gosse. Humm! Dia maninona izany? Ilay zaka-ndry iza ilay nirahana vody valiny ity e! Saiky nianjera mihitsy aho nijery an'ilay sofiko. Fa angaha moa izany izao vao nataon-dry e? Aa! Iza akia ohatran'ny miafokafona izany e! Saro-kenatra e! Humm! Ny an-dry koa izany ny sain-dry efa lasa lavitra ka! Hozy angamba izy hoe maninona koa ary ity sipa ity. Ny an-dry koa tapahan-dry foana ny teniko. Fa ity tarehy aloha tsy vaovao amiko e! Ohatran'ny hoe ohatran'ny hoe efa hitako izany fa tsy tadidiko hoe taiza. Ary sao dia mba efa sipan-dry taloha e? Ko raha tsinona ve dia tsy ho tadidiko hoe ity efa niaraka tamiko na tsia. Asako, iza no mahita? Fa inona foana izao mampitabataba anareo ato izao e? Lolona indray io monsieur a! Fa maninona izy? Miasa saina miteny irery. Hum, inona izany mampiteny irery anao izany aloha Vololona? Fa nisy olona izay hoa hitako hoe tena beau gosse loatra. Ohatran'ny tsy tadidiko fa ohatran'ny efa hitako fa tsy tadidiko. Hum, sao dia mba ianay izany akia? Eny tokoa, tena monsieur anay a! Aza mihanihany eo dry Vololona, samy mpady amin'i monsieur anie izany resaka izany e! Izany ve dia hianianiako aminareo hoe misy sariny angaha ny an'i monsieur? Aa misy sariny ity anao sao jereko aloha nareo sao dia sao dia mba izy marina no hitan-dry a! Lasa aloha akia vetivety e! Io! Tena izy marina. Raha asiana casquette dia miondrikondrika dia tena monsieur anay mihitsy. Zany? Taiza no nahitanao anazy? Teo amin'ny parking teo, chauffeur an'ilay olona nividy entana teo iny. Aleo mihitsy averiko ny masoko ka. Sao dia mijery eo. Valopy taraiky ohatr'iny. Inona ihany ary no jerijeren'ity velona ity? Hum! Sao dia fantany ary hoe za ty? Hum! Tena tia ratsy itony mpiasa itony e! Tsy ny lalana alehany izao fa za no dinidinihany tsara eo. Za eto efa fatin'ny hafanana mbola ataony tsara jerena. Aiza moa tsy taraiky be foana raha ivelana mividy zavatra, izao no atao. Zavatra hafa indray no mahavariana azy. Na ty chauffeur ty ary angamba gaga hoe inona ihany no ataon'ity vehivavy ity eo. Tsy mianiany amin'izany resaka izany aho ry Vololona a! Monsieur zao ve dia ianianiako e? Oay dia ahoana izany? Nanome carte de visite anah ilay patron an-zareo a! Antsoiko ve sa tonga dia andanako any re? Inona no ataoko? Izao ny atao monsieur a! Oui. Aleo aloha antsointsika ilay détective dia mifampizara vaovao aminy tsika dia avy eo mandinika izay tokony hatao. An tena mety mihitsy izany aloha. Sûr aloha fa tena iny ilay olona a! Tena monsieur anay mihitsy iny ramose a! Any aloha amin'ilay rendez-vous amin'ilay détective akia any a! Eny tompoko. Ataovy haingankaingana a! Zay vao any am-biraoko vetivety aloha. Bonjour mamie. Bonjour ndry. Maman mamie. Mbola ela izay. Afilo a! Tena mipetrapetraka mihitsy. Na ianao hoe nitady anah hono mamie? Tena mitady an-dry mihitsy ahako. Dia nafoin-dry ve retsy ny zafiko? Dia tezitra amiko izany mamie? Za ange ry mamie ka tena nijaly e! Nandeha izy tsy mba niteny anah akory. Afaka nitazomiko ho secret anay ange ny nandehanany raha ohatra ka tsy tiany ho fantatry ny olona e! Fa tsy maintsy niezaka ary Mamie nanadino aho mba hahafahako mandroso. Dia manaiky an'izany ve Mamandry? Tena tsy manaiky mihitsy izy ka. Fa mba meteza nareo eo amin'ny toerako e! Nandeha lasa izy tsy mba nitenenana akory aho. Tena nareo izany tsy mba malahelo an'i anay mihitsy e! Fa nareo ve zany mieritreritra fa tsy efa miaraka amin'ny olona koa izy any? Humm. Tsy izany no isako saina retsy e! Hoe miaraka amin'olona izy sa tsy miaraka amin'olona. Fa ny ahy izao an, mieritreritra hoe mbola velona any ve izy sa sanatria efa maty? Mba mihinan-kanina ve sa dia maty mosary? Izany no mampiasa ny saina anà. Ka amin'ny maha ray aman-dreninareo an'azy ange e, indrindra amin'ny maha zafikelinao an'azy. Dia normal fa tsy maintsy izay no mampiasa saina anareo voalohany e. Eny e. Fa amin'ny maha sakaizany an-dry, tokony izany no mampa mampa mampiasa ny sain-dry fa tsy hoe ny hanolo azy akory no nahamaika an-dry. Efa vitako izany ry Mamy a. Sady miandry an'azy aho no matahotra hoe sao dia sanatria ka filazà-manjo no vaovao ho re momba azy. Tena mafy ny nahazo anà ry Mamy a. I Bolida no mba namana nanala fahanginana anà teo sy nampifalifaly anà nandritra an'izay fotoana izay. Dia nanararaotra koa izy? Dia izay no nampiaraka anareo? Aiza koa no dia hanararaotra Mamy a! Fifanakekezanay no nahatonga anay niaraka. Na i Bolida ary ange mafy taminy koa ny nataony anay e! Dia tsy mba misy fo malahelo mihitsy ve aminareo fa dia ohatran'ny hoe fanararaotana fanomezan-tsiny azy foana? Malahelo aloha ry Mamy, tena malahelo a! Fa tsy hita ange ry Mamy e! Ny fiainana tsy maintsy mitohy, tsy hoe tsy hita anie dia mijanona eo ny fiainana. Hum! Henjana be kay izany famalin-dry izany an! Miala tsiny ary Mamy raha ohatra hoe mafy amin'i Mamy ilay famaliako an! Fa na izaho ary, tsiny foana ny azoko hatramin'izay tsy nahitana anazy izay. Izany hitanareo eo dia izany hanaparanareo ny alahelonareo. Ka indry tsy tokony ho maika hanolo azy izany e! Miala tsiny ary aho fa diso e! Ka na hiala tsiny ara moa ndry, nga ny fiarahanareo sy Bolida azo fafana tsoa? Ry miady marina ve eo ambony eo? Ie, eo ambony izy. Aleo aloha izany dia ho any aminazy vetivety e. Ndana ary e. Loza tokoa Mamy. Io. From Madagascar. Anaraka anao aza misy anao Tsy haiko izay mazara tsy eo ianao Fikiriko mafisolasy ianao Lasa talento ao angambe Ka ho tampatampaiko fa tiako izy Dia ho lalalalaiko fa tena tiako izy Ti anao ti amo te quiero Anao rô tiako e Za ti anao ti amo te quiero Anao rô tiako e Aminao ihany aza no love Love baby I'm falling in love Androsa fa za tsy mba MJ baby I'm in love Make it juicy Ladies Mahafatifaty kely ty kely Ty kely ty ty kely Mahafatifaty kely ty kely Please baby follow me Mahafatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty baby Please baby follow me Fa inona no mahatonga an-dry ty kely Miova hatramin'ny famindrako sy ny fiteny Tsy haiko e, tsy haiko ô Zany angamba le hoe tia Zany sa ropiaro aminao Tavelako misy mikitika ianao Za aminao, ianao nenah You are my only love Za tia anao, ti amo, te quiero Anao rô tiako e Za tia anao, ti amo, te quiero Anao rô tiako.